Efa nolazaiko taminareo teo izany dia nisokafana androany ny fankalazana ny herinandro maneran-tany mahakasika indrindra ny vola. Araka ny efa nasongadina teo dia mifantoka indrindra amin'ny tanora ny fanabeazana sy ny fanentanana ho atao manomboka amin'ny andro androany eo amin'ny fampiasam-bola izany satria maro samihafa ny zavatra tokony ho resahana raha mahakasika ny vola manokana no no ambara. Io izany ny fomba tokony atao ahafahana miary mahazo izay vola izay amin'ny alalan'ny asa izay. Ary araka ny nambarako teo, sarotra mahazo izany vola izany, noho izany tokony atao am-pahendrena sy am-piheverana ny fandaniana tokony atao amin'izany vola izany. Ireny no anentanana ny tanora satria ny tanora amin'ny maha tanora azy araka ny fantatsika dia maro tokoa ny filany fa izay no tokony hanabeazana an-dry zareo mba hahaizany sady dieny izao manao izay fandaniana izay ozy ampiheverana sy ampahendrena. Izay izany no tena anton'ity herinandro atao ity ary dia tafiditra anatin'izany ireo établissement scolaire na universitaire maro samihafa. ireo mpanabe indrindra indrindra mba hanentana azy ireo ahafahany mahazo izay fanabeazana izay, ahafahany mandany araka ny tokony ho izy ny vola izay mety ho azony. Ary efa natsidika teo ihany koa moa izany ny tokony ahafahan'izy ireny tena miantsehatra rehefa tena mitady izay vola izay fa ny vola ilaina anie fa tsy maintsy rehefa miantsehatra izy ao anatin'izay dia amin'ny alalan'ny asa no mety azahoany vola na amin'ny alalan'ny fandrarana. Izany rehetra izany dia tokony ho atao izay ihany koa amin'ny ara-dalàna sy amim-pahamarinana. Ireny moa izany ilay fampiasana an'ireny carte maro samihafa ireny, carte bancaire na ireny fandoavana ah, vola maro samihafa amin'ny alalan'ny carte ireny. Ireny no tianao resahana eto ah, satria efa manomboka hiroborobo izany izy ireny eto Madagasikara ary toy ny ohatry ny any ivelany izany ilaina ho fantatry ny tanora tsara izy ireny mba ahafahany mampiasa satria maro samihafa ny tena tombontsoa azo amin'ny fampiasana azy ireny raha tsy hiteny fotsiny afa-tsy ny fahafahana mahazo fotoana bebe kokoa izany amin'ny fanaovana ireny paiement maro isan-karazany.